Aleloia! Aleloia! Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray amin'ity fotoana mahafinaritra ity. Ndao tsika tena hifampikopakopaka hiteny fiadanana ho an'ny hafa. Fiadanan'i Jesoa Kristy ho aminao manokana dia Izy tena hiaraka aminao manokana androany. Miarahaba anao satria anisan'ny tafita ianao afaka nahatratra an'ity zoma hariva ity indray. Betsaka ny olona mifoha alatsinainy fa tsy voatery mahatratra zoma. Andriamanitra manana ny programany. Dia ny mahafinaritra dia ianao tafiditra anatin'ny programan'Andriamanitra amin'ity zoma hariva ity. Izany rehetra izany nefa tsy hoe ireharehantsika, fa ao anatin'ny zava-rehetra mitranga dia mitodika misaotra an'Andriamanitra isika satria raha mbola misy andro anankiray, raha mbola misy masoandro mihiratra dia mbola misy fitsikian'Andriamanitra miaro famindram-po ngezabe ho anao izany. Matoa tsika tsirairay avy tonga eto. Ndao tsika hitehaka ho an'i Jesosy raha sitrakao an. Aleloia. Aleloia. Dia asaiko ianao hitsangana raha sitrakao, ndao tsika hivavaka mialohan'ny hamakiantsika ny Salamo faha 29 an. Dia andeha tsika hivavaka. Satria ny antony, ny anton-diantsika eto, izany hoe ny anton-diantsika eto dia ny hihaona amin'i Jesosy, hihaona amin'ny Tenin'Andriamanitra, hanaiky ho ahitsin'Andriamanitra, amboarin'Andriamanitra, ampianarin'Andriamanitra, hotarihin'ny Fanahy Masina, hanaiky mora foana hihaino ny Fanahy Masina, ary indrindra hanazatra ny sofintsika ho mpihaino ny Fanahy Masina fa tsy mpihaino ny zavatra ivelany. Amen a! Dia antsika hivavaka ary. Jesosy amin'ity fotoana ity a, tonga indray ny. Zoma Andriamanitra. Faly izay satria mbola omenao fotoana sy toerana afahanay miaraka tahaka an'izao. Faly izay satria tsy mba manadino anay mihitsy ny Andriamanitray. Nandritra ny herinandro, eny fa talohan'izay rehetra izay, dia teo foana Ianao. Manana faharetana ny aminay tsirairay avy. Misaotra Tompo fa tsy hoe izay vavaka nasandratra ihany no valianao Andriamanitra. Fa na ny tsy na ny tsy tao am-bavanay ara dia efa novononinao anay tsirairay avy. Misaotra ny amin'ny famirapiratan'ny masoandro, ny hafanana, ny zavatra rehetra tsy takatry ny saina. Tsy ampy ny teninay Andriamanitra, fa nefa tsy nataonao tao am-bavanay ny zavatra tianao ho tanteraka aminay tsirairay avy, fa mihoatra. Tsy hoe tsy ampy ny teny dia tsy notanterahanao izay tsy notononinay Andriamanitra, fa ny fitiavanao dia mihoatra noho izay zavatra voateny, mihoatra noho izay zavatra voasoratra. Ary tsy ampy, tsy ampy ny ny soratra, tsy ampy ny taratasy, tsy ampy izao tontolo izao raha ny resaka ny fitiavanao fotsiny no resahana Andriamanitra raha hosoratana izany. Tompo ô misaotra Anao satria manaiky Ianao hietry a, na dia lehibe sy ngeza indrindra ary Ianao dia manaiky hietry. mba ho tonga eo amin'ny fiainana tsirairay avy, hanangana sy hanarina izany fiainana izany. Izany fiainana izay mety tsy nanananay fanantenana, fiainana izay mety tsy hananan'ny olona fanantenana, fa nefa Ianao Jesosy, tonga Ianao mba hanangana, tonga Ianao mba hanitsy, tonga Ianao hampianatra, tonga Ianao handatsaka ny fitiavanao eo amin'ny fiainana tsirairay avy. Misaotra Andriamanitra Ray, Rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy. Fa ny fotoana tahaka an'izao Andriamanitra dia ahafantaranay sy ahitanay fa manana Andriamanitra Ray tena miahy anay tsirairay avy izahay. Manana Andriamanitra mijery ny antsipiriam-piainanay. Manana Andriamanitra mpanome, mpamatsy. Manana Andriamanitra tena feno fitiavana. Fa Ianao mihitsy efa nilaza fa ny fomba nitiavanao anay dia Ianao nanolotra ny Zanakao ilay tokana mba hahafahanay mandova sy manana an'izany fiainana mandrakizay izany. Mba hahafahanay miaina sahady ety an-tany, maneho ny fahalehibiazanao sy ny fahatsaranao. Mba hahafahan'ny tongotray isaky ny mamindra dia maneho ny famindran'i Jesosy. Isaky ny miteny ny vavanay dia maneho ny fitenin'i Jesosy. Isaky ny mihiratra ny masonay dia manao ny fijerin'i Jesosy. Isaky ny mitempo ny fonay dia mitempo fitiavana Anao Jesosy. Tompo ô, mbola tsy misy tanteraka izay tsirairay avy Andriamanitra fa fantatray fa efa F'efa mitarika anay ho any amin'izany sehatra izany Ianao Andriamanitra, mampianatra anay isan'andro isan'andro. Misaotra Jesosy fa tsy mety kivy Ianao mampianatra anay. Misaotra Jesosy fa tsy mety tsy mety hoe miverin-dalana Ianao ka hoe ajanonao eo izahay, fa eo foana ny tananao misokatra amin'ny fotoana rehetra, te handray, te hitia, te hampianatra, te hitantana, te hanoro, te hanangana anay isan'andro isan'andro Andriamanitra. Raha misy olona ao amin'i Kristy hoy ny Tenin'Andriamanitra dia olom-baovao izy. Jesosy eo androany dia tononiko hoe fo vaovao ny anatin'ny tsirairay avy. Jesosy eo amin'ity fotoana ity tononiko amin'ny anaranao a, maso vaovao ny anatin'ny tsirairay avy. Fiteny vaovao, toetra vaovao, Fisainana vaovao, fihetsem-po vaovao Andriamanitra. Ilay fihetsem-po izay mampientana anao no aoka hampientana anay Andriamanitra. Amin'ny anaranao Jesosy, amin'ny anaranao Mpanjaka, avo masina mandrakizay. Amen. Ataontsika hitehaka ho an'i Jesosy. Aleloia. Isika ve rehefa mivavaka any an-trano dia mangataka ny amin'ny zavatra materialy sa mangataka ny amin'ny zavatra izay tsy hitan'ny masonao? Tsara kokoa, tsara lavitra ny mangataka ny zavatra tsy hitan'ny maso. Satria na ny tenin'Andriamanitra ary dia milaza fa ny tsy hita maso dia mbola lehibe lavitra noho ny zavatra hita maso. Rehefa manaiky isika Eo am-pivavahana dia miteny amin'i Jesosy hoe, Tompo ô, amboary ny foko Jesosy. Tsy hoe amboary ny, ny, ny zavatra iainako, ny milieu-ako, fa ilay foko. Rehefa miova ny fo dia miova ny vavaka. Rehefa miova ny fo dia miova ny fiteny. Rehefa miova ny fo dia miova ny toetra. Rehefa miova ny fo dia miova koa ny fomba fiatrehantsika ny zavatra rehetra. Amen! Lasa maneho an'Andriamanitra. Izay no mahatonga tenin'Andriamanitra miteny hoe, Izay lehibe ao anatin'ny fonao no tsy maintsy hitenenan'ny vavanao. Dikan'izany, rehefa lehibe ao anatin'ny foko Jesosy, dia na ny fomba fivavako arany dia miova manaraka an'izay ihany koa. Amen a! Amen. Ataontsika hamaky ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Salamo faha 29, andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy. Salamo faha 29 andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy a. Aleloia. Fantatro fa mientanentana be nareo fa mody menamenatra fotsiny mipetraka eo. Aleloia. Am-pifaliana ny andraisantsika sy amakintsika ny tenin'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Manomeza an'i Jehovah, ry zanak'Andriamanitra, eny, Manomeza voninahitra sy hery ho an'i Jehovah. Omeo ho an'i Jehovah ny voninahitry ny anarany. Miankohofa eo anatrehan'i Jehovah amin'ny fihaingoana masina. Ny feon'i Jehovah no eny ambonin'ny ranobe. Andriamanitry ny voninahitra no mampikotrokorana, Jehovah no eny ambony ranobe. Ny feon'i Jehovah be hery, ny feon'i Jehovah be voninahitra, ny feon'i Jehovah manorotoro ny hazo sedera, eny, Jehovah manorotoro ny hazo sedera any Libanona. Amen! Mitenena indray Ianao Jesosy androany. Fa le feonao Andriamanitra no feo mampitolefika ny toetra rehetra sy ny fiziriziriana rehetra eo anatrehanao. Rehefa miteny ianao Andriamanitra dia ny voary rehetra manaiky sady miankohoka. Amin'ity fotoana ity Jesosy, manaiky izay nihaino ny feonao, nihaino ny fiteninao, Ny ny fiasanao. Manaiky izay Andriamanitra ny handray avy any aminao. Na mbola tsy nare akory ara ny sofinay Andriamanitra dia efa mino izahay fa efa misy teny disponible afaka hanova sy hikasika anay tsirairay avy. Hatonga anay haneho Anao mihoatra Andriamanitra. Mba tsy ho voasariky ny zavatry ny tany izahay fa ho voasariky ny Fanahinao Andriamanitra. Aoka aoka hanaiky ho tarihin'ny Fanahinao mandrakariva izahay Jesosy Kristy amin'ny fotoana rehetra. Ary ny sofinay tena ho ma Malaky mihaino, mahay mihaino ny fanambaran'ny Fanahinao Masina eo amin'ny sehatra rehetra izay anirahanao ny tsirairay avy Andriamanitra. Mitoera Jesosy eo amin'ny fiainanay androany. Ataontsika hivavaka raha sitrakao, asaiko ianao samy hivavaka androany. Teneno mihitsy Tompo androany aho, tenena indray Tompo. Fa rehefa miteny ianao, rehefa mandeha ny fitenenana momba anao Andriamanitra dia manatrika ianao. Rehefa miteny ianao Jesosy dia mitsahatra ny zavatra rehetra, mitsahatra ny asan'ny fahavalo rehetra. Rehefa miteny ianao Jesosy dia rava ny manda rehetra. Rehefa miteny ianao Jesosy, izay rehetra tsy nambolen'ny tananao dia hongotana avokoa. Ka mitenena Andriamanitra fa amin'ity fotoana anankiray ity Andriamanitra, tsy hiandry rahampitso izahay, tsy hiandry rahariva izahay, fa izay tsy nambolenao Jesosy ao anatin'ny fonay tsirairay avy dia aoka hiala avokoa Andriamanitra. Aoka hiala avokoa Jesosy, hatrany amin'ny fakany. Tahaka ny nanozonanao ilay aviavy, aoka ho maina hatrany amin'ny fakany ny zavatra rehetra izay tsy nambolenao, izay tsy avy aminao Andriamanitra. Fa tonga eto izahay Jesosy, tondra ny fonay ho tany lonaka, aniriany ny teninao. Vao misy teninao latsaka eo Andriamanitra, dia maika ny fonay hiova. Maika izahay hiova Andriamanitra. Asandratray ny tananay Andriamanitra androany. Amin'ity fotoana ity dia asandratray ny tananay Jesosy amin'izao fotoana izao. Satria Ianao no antony. Ianao no ivon'ny fiainanay. Ianao no mitahiry anay. Ianao no mitantana anay. Ianao no manitsy anay. Ianao no manamboatra anay. Rehefa misarangotra aminao, amin'ny tananao ny tananay Andriamanitra, azo antoka ny famonjena. Rehefa tsy, rehefa tsy manaiky hiala eo amin'ny fanatrehanao izahay Andriamanitra, dia voatahiry ihany koa ny finoanay Andriamanitra, ary velombelona avokoa ny teninao rehetra izay natsipinao teo amin'ny fiainanay tsirairay avy Andriamanitra, amin'ny anaranao Jesosy. Aleloia. Asandratro ny tanako ho anao Jesosy Mpanjakako F'ianao ilay Mpanjakan'ny foko. Taferintsika sady asandrato ny tananao raha sitrakao dia sady mijery an'i Jesosy tsika miresaka aminazy miteny hoe Asandratro ny tanako ho anao Jesosy e Mpanjakako Ianao ilay Mpanjaka ny foko Ndao averintsika any hoe asandratro ny tanako anao Jesosy. Asandratro ny tanako anao Jesosy androany. Aleloia, asandrato ny tanao any Jesosy androany. Aleloia. Asandratro ny tanako anao Jesosy. Mpanjakan'ny foko. Lazao amin'ny fonao rehetra fa tsy manana afa-tsy Jesosy ianao. Tsy manana afa-tsy Jesosy. Tompoko afa-tsy Ianao. Ianao, Ianao. Ianao miriny foko. Tsy misy fetra tokoa. Aterinay ho Anao. Ateriko ho Anao Tompo ny saotrako. Ndao averintsika hoe asandratro ny tanako. Asandratro ny tanako ho Anao Jesosy a. Aleloia. Asandratro ny tanako ho Anao Jesosy. Ny tanako ho Anao Jesosy. Anambaranay fa mpanjaka anay Ianao Jesosy a. Aleloia. Ianao ilay Mpanjakan'ny foko. Ndao asiandrantsika amin'ny feo antsika ho an'i Jesosy. Tsy manana hafa. Tsy manana hafa. Jesosy ô. Tompoko afa-tsy Ianao. Ianao, Ianao. Ianao iriny foko. Tsy misy fetra. Tsy misy fetra tokoa. Raiso Jesosy a. Raiso ny fisaorana fa natao fona tsirairay avy androany. Jesosy a. Tsy mety ny fiainanay raha lavitra Anao. Mankasitraka Anao be dia be izany amin'ny fitiavanao anay tsirairay avy. Misaotra fa isan'ny fidinao indray izay androany a. Afaka hanompo Anao eto, afaka hihaino ny teninao Jesosy a. Jesosy a, raiso Anao irery ihany ny voninahitra. Raiso ny fisaoranay Jesosy a, avy any anatin'ny fonay manontolo. Tena raiso Jesosy a. Raiso, raiso eo an-, raiso eo an-tananao Jesosy a, ny fisaorana avy any anatin'ny fonay Jesosy malala o. Raiso Jesosy ny fisaorana tsirairay avy Ianao. Pololotra fa any anatin'ny fo. Raiso, raiso re fisaorako ny fisaorako. Asandrato ny tananao any amin'i Jesosy androany. Alléluia. Raiso, raiso re fisaorako ny fisaorako. Raiso Jesosy. Raiso re fisaorako ny fisaorako. Raiso Jesosy a, raiso Jesosy ho fisaorana havanana tompoina tsirairay avy. Raiso Jesosy. Fisaorako ny fisaorako. Inona no havaliko Anao Jesosy ô, ny amin'ny zava-tsoa izay nataonao ahy. Inona no havaliko Anao Jesosy ô, satria maro ny zavatra nataonao ahy. Inona, inona no havaliko Anao Jehovah, an'i Jehovah, satria maro ny zava-tsoa nataonao ahy. Maro ny zava-tsoa nataony ahy. Inona, inona no havaliko an'i Jehovah, satria maro ny zavatra nataony ahy. Raiso Jesosy ô, raiso, raiso re fisaorako ny fisaorako. Raiso Jesosy ô, raiso, raiso re fisaorako ny fisaorako. Raiso Jesosy, raiso Jesosy, raiso re fisaorako ny fisaorako. Alléluia. Mankasitraka Jesosy a. Inona tokoa moa Jesosy a? Ny havalinay Anao. Tsy voavalinay Jesosy a. Ny zava-tsoa rehetra nataonao teo amin'ny fiainanay Jesosy a. Tena mendrika loatra raha hidera Anao izay a. Mendrika loatra raha hankasitrahanay Anao izany Jesosy malala. Mankasitraka be dia be Jesosy malala. Androany a, afaka tiako akipinao ny masonao dia saintsaino anie, saintsaino ity teny ity a. Ao amin'ny Isaia toko faha 53, akipio ny masonao dia saintsaino ny halehiben'ny fitiavan'i Jesosy antsika sy anao androany. Tsara loatra Jesosy, tsara loatra Izy. Rehefa mamaky an'ity teny ity aho dia tena. Tsapako loatra ny famonjen'i Jesosy ana, ny fitiavany antsika tsirairay avy. Ao amin'ny Isaia toko fahatelo amby dimampolo, amin'ny anaran'i Jesosy. Iza no nino-tena ampitondraina anay, ary iza no nampisehoana ny sandrin'i Jehovah? Fa naniry teo anatrehany tahaka ny zana-kazo madinika izy, sy tahaka ny solofon-kazo amin'ny tany karakaina. Tsy nanana endrika na fahatsaran-tarehy izy, ary raha nijery azy isika, dia tsy nisy hatsaran-tarehy haniriantsika azy. Natao tsinontsinona sy nolavin'ny olona izy, lehilahy ory sady zatra fahoriana. Ary tahaka izay tsy tian'olon-kojerena akory izy, natao tsinontsinona izy ka tsy mba nahoantsika. Nitondra ny aretintsika tokoa izy sady nivesatra ny fahoriantsika. Kanjo isika kosa nanao azy ho nokapohina sy nasian'Andriamanitra ary nampahoriana. Nefa izy dia voalevina noho ny fahadisoantsika sy notorotoroina noho ny helotsika. Ny fampijaliana nahazoantsika fihavanana no namelezana azy, ary ny dia kapoka taminy no nahasitranana antsika. Isika rehetra dia samy efa nania tahaka ny ondry, samy efa nivily ho amin'ny lalantsika avy isika rehetra, ary nataon'i Jehovah nihatra taminy avokoa ny helotsika rehetra. Nampahoriana izy, nefa dia nanetry tena ka tsy niloa-bava, dia tahaka ny zanak'ondry entina hovonoina, sy tahaka ny ondrivavy moana eo anatrehan'ny mpanety azy. Eny, tsy niloa-bava izy. Tsapanao ve izany? Lehiben'ny fitiavan'i Jesosy anao izany. Tsy niloa-bava Izy raha namonjy anao, niaretany ny fahoriana rehetra. Izany dia fitiavana sy fitiavana anao. Mba saintsaino anie, saintsaino hoe amin'ny fotoana, amin'ny fotoana ianao ilay manao zavatra mampalahelo an'i Jesosy iny, manao zavatra tsy araka ny sitrapony, misaintsain-dratsy, maloto fo. Zavatra rehetra izay mampalahelo an'i Jesosy dia amin'ny fotoana izay manao an'izany ianao dia mety ohatry ny mahita an'i Jesosy aho mitomany, mitomany eo atre- eo anatrehan'ny Ray Izy dia mifona ho antsika tsirairay avy isan'andro isan'andro. Mifona Jesosy, mifona hozy Izy, mifona Ray a, fa mbola misy azo ialana nenina ny amin'ity zanako ity. Mbola te hiala nenina farany ho an'azy aho. Tsapanao ve izany fitiavan'i Jesosy anao izany? Misisika foana Izy. ny hamonjy anao. Androany, ndao tsika tena hanolotra ny tenantsika, hanolotra ny momba antsika rehetra ho an'i Jesosy tsika androany. Afoizo, afoizo ireo zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra rehetra izay mety mbola namatotra anao hatramin'izay, fa ndao tena hamboraka ny amintsika rehetra isika androany. Afoy ny amintsika rehetra ho an'i Jesosy. Aleloia. Mankasitraka Jesosy a. Voky ho anao ny fisiako, omeko anao ny ahiahy, foko ny foko sy fanahy, Ianao nifidy ahy nofidiko. Vatolampikana fiereko hatrizao. Foko anao fisiako. Foko anao ny fisiako. Aleloia. Omeko anao ny ahiahy. Foko ny foko sy fanahy. Ianao nifidy ahy nofidiko Vatolampy fiereko hatrizao Novonjenao aho Novonjenao aho ka anjakao. Izay mety ho ambom-pora vao. Ianao sy aho aminao no nofidiko. Vao isan'andro izao. Fitsaharako ianao. Ho ao amin'ny andro fahafito. Ho ao amin'ny andro fahafito aho. Fitondrano omeko anao. Fitondrano omeko anao. Izay mety ho ampora vao. Izay mety ho ampora vao. Ianao sy ao aminao Jesosy. Ianao sy ao aminao no nofidiko. Isan'andro izao. Isan'andro izao. Fitsaharako ianao. Ho velona.